Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ilay mpanjaka hafakely, ilay mpanjaka hafakely, zany no asongadiny mofinainantsika anio. Isaia 7 andininy voalohany hatramin'ny 9. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: ny olona izay mandeha amin'ny maizina dia mahita mazava lehibe, izay mitoetra amin'ny tany aloko ny fahafatesana no hiposahany mazava. Hamaronao ity firenena ity ary ampitombonao ny hafaliany. Mifaly eo anatrehanao izy tahaka ny hafaliana amin'ny fararano ary tahaka ny fifalian'ny olona raha mizara babo. Fa ny bao fitondran'entany sy ny tsorakazo ny kapohana ny lamosiny, izay tsorakazo ny mpampiasa azy, dia tapahinao tahaka ny tamin'ny andro namelezana amin'ny Midiana. Fa ny kiraron'izay mitratrevatreva fandeha eo amin'ny fiorakoraky ny ady sy ny fitafiana misondrà dia samy hodorany. Eny, ho kitay atoaka amin'ny afo izany. Fa zaza no teraka ho antsika, zazalahy no omeny antsika, ary ny fanapahana dia eo antsorony. Ny anarany atao hoe Mahagaga, Mpanolontsaina, Andriamanitra mahery, Ray mandrakizay, Andriana ny fiadanana. Ny androsoan'ny fanapahana sy ny fiadanana dia tsy anapahatamperana eo amin'ny seza fiandrianan'i Davida sy ny fanjakana, mba ampiorenana sy ampitoerana azy amin'ny rariny sy nitsiny hatramin'izao ka ho mandrakizay. Ny fahasarom-piaron'i Jehovah Tompony maro no hatanteraka izany. Ray Masina, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ilay mpanjaka hafakely, rehefa fantatra tokoa fa ho voazanaka sy ho voababo ny firenendehibe samihafa ny jiosy fahizay, efa avy mandihy ny fahababon'ny Babilôna dia tonga ny Asiriana, dia indro misy faminaniana mesianika, fa ho avy lay mpanjaka mesianika, mpanjaka hafakely, hiavaka teo amin'ny tantara. Mpanjaka izay hitondra fanafahana tanteraka ho an'ny olombofidin'Andriamanitra, ka hanaisitra ny aizina, hanome azy ireo ny mazava sy ny fifaliana tena izy, fifalian'ny olon'afaka ary fifalian'ny izay manana ny mazava raha teo. Zany no hitantsika eo amin'ny 1 sy ny 2, dia miverimberina eo ny teny hoe mazava sy ny hoe fifaliana. Mpanjaka mitondra fahazavana, mpanjaka mitondra fifaliana. Fa tsy izany ihany ny mahafakely ity mpanjaka ity, fa hitantsika eo amin'ny 7 sy ny 4, fa io dia mpanjaka ny fiadanana, mpanjaka mitondra fiadanana, mpanjaka tsy ho avy izay hamono sy handringana, fa ho avy hampandry fahalemana ny tany, ary dia hanaisitra ireo singa rehetra izay mpampisy ny ady. Hitantsika eto ny bao fitondran'entana, ny tsorakazo fikapohana izay mariky ny fanandevozana, ny kiraro mitratrevatreva fandeha sy ny fitafiana misondrà sy ny tsipika fiadiana, samy hodorana sy hoesorina avokoa ka tsy hisy intsony, satria mpanjaka ny fiadanana, mpanjaka mitondra fandriampahalemana, ilay mpanjaka mesianika. Fa mbola mahafakely azy ihany koa ny endrika isehoan'ilay mpanjaka, dia ambarany 5 sy ny 6 fa mpanjaka manam-pahefana,
mpanjaka manana fanapahana, mpanjaka izay miainga avy amin'ilay zaza teraka, zaza izay mitondra manana fanapahana, zaza izay rainy mandrakizay, eny andrinan'ny fiadanana mitondra fanapahana maneran'izao tontolo izao. Tena i Jesoa Kristy mihitsy ry havako malala, ity mpanjaka hafakely izay ambarany Isaia mpaminany ity. I Jesoa Kristy ilay zaza teraka tao Betlehema, ilay mpanjaka mahagaga, eny ilay mpanjaka ilay zaza natahorany Herôda sahady azy. I Jesoa Kristy ilay tsy tonga tamin'ny fitaovam-piadiana fa tonga tamin'ny fahalemem-panahy, tamin'ny fanetretena, eny tonga niakatra ho an'i Jerosalema tamin'ny zana-biriky. I Jesoa Kristy ilay mitondra fahazavana sy fifaliana ho an'izao tontolo izao, ka nahatonga azy ny teny manao hoe izao ny fahazavana izao tontolo izao, izay mandeha amiko tsy mba handeha amin'ny maizina. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, tsy mitovy na voatery hifanaraka amin'ny lôjikan'izao tontolo izao ny lôjikan'Andriamanitra, fa miavaka izy satria tsy misy azo oharina aminy, tsy misy azo ampitaina aminy. Miavaka izy satria hafa koa hafa ny fanjakana izay entiny, fanjakana lanitra, fanjakana maharitra, fanjakana izay tsara voatra, efa nomany no asy ho anao, efa izay voaomana rahateo, eny fanjakana tsy misy toa azy. Mpanjaka hafakely manomana anao hiditra amin'ilay fanjakana hafakely dia ny fanjakan'ny lanitra izany. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havana. Ry Jesoa Kristy Tompony Tompo sy mpanjakany mpanjaka, ilay efa niseho taminay tamin'ny voninahitra ao sy ny famirapiratany herinao, ilay ankalazainay amin'izao vanim-potoana ny Noely izao, ianao no omenay voninahitra mandrakizay. Fa tsy misy tahaka anao, tsy misy azo oharina aminao, anao ny fahefana, anao ny fanjakana, eny ianao ny manapaka amin'izao tontolo izao. Mivavaka manokana izay Tompo amin'ity andro anio ity, ho an'ny ankizy rehetra, indrindra ireo ankizy mpirenireny an-dalana, ireo ankizy tsy misy mpiahy, tsy misy mpianatra, tsy mba manana ray aman-dreny, tsy misy akany mpitaiza. Ianao Jesoa hitaiza azy ireny, fa zanakao, ankohonanao izy ireny, ka adidinao Andriamanitra rahateo. Dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen.